fampianarana miarahana ao amin'ny Chegiara zafy mandimby avy ao amin'ny FFPF. Amin'ny kafaliana indray ny ionana aminao manjoisy manaraka ity fandarana ity. Tonona aminao ny Salôma na fiadana avy amin'ny raiky adosiny Israely ilay narilanitra sy ny tany. Hiditra amin'ny fandarana manaraka tsika de momba ny batisa amin'ny fanahy. Ilaina ve ny batisa amin'ny fanahy? Raraka ny vahentsika tary amin'ny hitatsika tary amin'ny fandarana voalohany talohan zao de baiky nomeny Mesia le hoe ataovy mpianatra firenena rehetra manaova tevila amin'ny anarany ray le narilatra sy ny tany sy ny zanaka ary ny fanahy. Baiky zany no tsy maintsy anaovana ny tevila amin'ny alalan'ny fanahy. Tonga de vakitsika ny toko sy andininy zay hitatsika ao amin'ny Matthieu toko 7 ny andininy faraika ambe folo. Matthieu toko 7 ny andininy faraika ambe folo. Vakoto zao ny teny anarany Aoasoala Isoa Emmanuel. Izao dia manao batisa anareo amin'ny rano ho amin'ny fibebahana fa ilay avy ao aoriako no mahery noho izaho ka tsy mendrika hitondra ny kapany aza aho. Izy no anao tevila anareo amin'ny roi Kodesy sy ny afo. Mazava tsara fa Elohim raika adosiny Israely zany no anotokana manao tevila amin'ny alalan'ny fanahy sy ny afo. Zany hoe efa fantatra tany amin'ny fampianarana taloha anisan'izao fa maro leo anarana fanahy zay nitononina. Misy fito fanahy Elohim zay efa fantatritsika tamin'ny fandarana talohan'izao fotoan'izao. Ary zany fanahy fito zany no tsy maintsy tonono reo mpiasa ny Elohim manatanteraka ny tevila any amin'ny rambe zay efa fantatsika teo. Tsy maintsy tononona avokoa reo anaran'ireo fanahy reo amafisina tsara, tsindrina tsara. Fa maro ny fanahy ety ambony ty tany misy antsika ity. Ka ialana am'izay fanahy maro be tsy hitaisy zay de tononona mazava tsara reo fanahy fito ny Elohim mba hiasa sy onona hitari-dalana am'izay rehetra mino atao tevila. Ny FFPF zany rehefa manao tevila de manonona ny fanahy fito ho amin'ny tsirairay avy. Rehefa vita tevila ny olo anankiray eo no mirotsaka ny roi Kodesy na le fanahy avy amin'ny Elohim. Ary maro am'ireo vita tevila no miteny amin'ny teny tsy fantatra. I moa de mbola ho avy ny fampianarana manokana momba an'izay hoe fitenena amin'ny teny tsy fantatra avy amin'ny alalan'ny tevila amin'ny afo zay ataon'ny Elohim izy tokana ihany no manrotsaka amin'ny fanahy ny olona zay vita tevila. Koa manentana anao ara am'ty fandarana manaraka ty anaraka sy anjoy tsara hatramin'ny farany zao fandarana zao. Fa ny FFPF de miezaka hitonanao ho amin'ny lalany tena fahamarinana satria zay no antony ny sy ny fikambanana mpiara-mikatsaka ny fahamarinana. Hitondranao ho any amin'ny lala marina. Amen. Shalom. Miarabanao hatrany ary manonona mandrakariva ny fiadana ny avindrindra ho anao zay manaraka ny fandarana. Hiposaka aminao mandrakariva ny ilay masoandra ny fahamarinana ary dia andositra tokoa ny aizina ka iamazava tokoa tsika rehetra zao a mandrapatonga ilay fiadanana mandrakizay. Lasa vetranytsika ny amin'ny fanazavana efa voasantatra teo ny fitondrana ny teny manao hoe iresaka mikasika ny batisan'ny fanahy tsika de ny tevila ny roi Kodesy zany. Ina marina atao hoe batisan'ny fanahy? Ina marina ny zavatra misy rehefa atao batisan'ny fanahy? Ary inona ny tokony atao azahoana azy? Ary ny tena mila tsindrina de hoe inona le ifandraisany amin'ny teny tsy fantatra? Fa misy ohatra miboreboredika de misy ohatra ny anina de ahoana? Inona le teny tsy fantatra le izy amin'izy io? Hianatra ny teny mikasika an'izany tsika de azadino fa raha resaka batisa amin'ny fanahy aloha ny resahana dia tsy nisy an'io tany amin'ny testameta taloha ohatran'ny batisan'ny rano e. Tsy nisy an'izany tany amin'ny testameta taloha. Fa rehefa tonga le fanavoazana, rehefa tonga le Mesia avy any an-danitra dia nomena le lalam-panahy ny amin'ny batisan'ny rano sy ny amin'ny batisan'ny fanahy. Vakitsika ny tena fa hitanao eo amin'ny Marka toko voalohany a dia eo amin'ny andininy fahavalo no anomboantsika mivaky teny androany. Anavahantsika tsara ny reo batisa anankiroa reo batisan'ny rano efa vitantsika teo. Fa ny batisan'ny fanahy indray zao no resantsika eto amin'ty indray miditra ty.
ezahantsika zavaina arak'izay tratra marika toko voalohany andininy favalo ny anarany ho soa masia le soa le manuela izao efa nanao batisanareo tamy rano fa izy kosa nao batisanareo amin'ny fana kadosy amen amy roi kodesy misy batisa anakoroa samihafa ny tina ho resahny eto batisa roa samihafa tevila roa samihafa ny anakiray batisany rano ny anakiray batisany fana milay tsara manavaka an'io tsy afangarongaro a tsy ze saitsika ze fatatsika no tokony olazaina fa ze voasoratra any am'zany ka ino atao batisany fana fa sambasamba ry malagasy sambasamba ry olombelona misy ny olona finoana izay miantso ny anarana mandrakizay mino ny batisany fana sambasamba eto am'ty tany aman-danitra eto Madagasikara ty zany miantso ny anarana mandrakizay mino ny batisany fana ino atao batisany fana zafady fa zavatra roa samihafa zany ho itsika teo fa nazavaina tery alomana hoe misy ny iraka anao batisa amy rano mandeana ataovy mpianatra amy firenena rehetra ataovy batisa amy rano fantatrao ny tantariny am'izay fa lay batisa amy fana de efa natsidika tery alomana hoe misy sitrapony avindrindra ny am'zany vakitsika videty ny John filazany tsara ny Yohanana John toko voalohany de eo amin'ny andininy fa roa amby telopolo hatramin'ny efatra amby telopolo mikasika any hoe izano mpanao batisa amin'ny fana tsara mazava tsara zay aloha so de misy be zesta andray any ka milaza fa izy no mpanao batisa amin'ny fana aloha zava-tsara ny John toko voalohany filazantsara ny soratany Yohanana toko voalohany andiny roa amby telopolo hatramin'ny efatra amby telopolo minariny eo soa masia hatrany makinanteny de le soa le manuela ary Yohanana nanambara ka nanao hoe za nahitany fana nidina avy any an-danitra taka ny voromelala ka nitoetra teo amboniny ary za tsy nalala azy fa zay naniraka anao batisa amy rano no nilaza tamiko hoe zay ho hitanao idinany fana sy itoerany dia izy no mpanao batisa amy fana kadosy ary nahita ka de manambara fa izy no zanaky Elohim amen zay ny filazany John ilay mpanao batisa amy rano tamy fotoanany ilay iraka avy amin'ny avindrindra tamy fotoanany ilay mpaminany tamy fotoanany ilay voalazany andiny anakiray hoe Eli mpaminany ho tonga ety tany ialo lalana ny Mesia de voalaza manao hoe zany ny teny lazaina taminy fa zay dinany fanaty tsy toerany taka ny voromelala de izy no mpanao batisa amin'ny fana tadidio tsara zay fa tsy ny olombelona ny mpanao batisa amy fana na izay ny rano anao batisa amy rano fa ilay nomena ny fahefana rehetra ny an-danitra sy ety tany de ilay voalazany am'zany anamafiantsika satria de marina tokoa ny hoe misy batisa roa samihafa zany eto ny anakiray olombelona manao azy ny anakiray le nomeny fahefana anao an'zany no manao azy vakina ny John filazantsara zany eo akaikeo toko fatelo de ny andindiny fahadimy zay efa fantatrao loatra toy alefa fantatrao hatram'izay manao hoe batisa anakoroa ny takina ary tsy maintsy io batisa anakoroa io fa tsy hoe tsy maninona akory araka ny fihevitry ny olona fa tsy maintsy vakina ny John toko fatelo ny andiny fahadimy filazantsara zany soratany Yohanana toko fahadimy toko fatelo azafady ny andiny fahadimy Yahosoa namaly hoe lazaiko aminao marina de marina tokoa raha misy olona tsy ateraky ny rano sy ny fana de tsy mahazo miditra amy fanjakany Elohim izy amen tsy mahazo miditra amy fanjakany Elohim raha tsy ateraky ny rano sy ny fana tsy averina tsony angambany marika 16 zay minisy atao batisa no vonjena atao te vila teo vonjena batisa ny fahamarinana le batisa azo antoka azadino iny le mahavoavonjy
le batisa azo antoka ozy izy mantsy le olona anakara zay azoko antoka ny hafa misoratra any nefa izy tsy miraraha fahamarinana nefa de fafatatsika zao le antiniteny manao hoe fahavetavetana ny vavaka ataony zay manampina ny sofiny tsy hain'ny lalàna zay makasitraka ny tsomarina de hoe lohana kanefa de misy olona makasitraka ny tsomarina milaza mieritreritra ny misoratra any ny anarany aza mamita tena fa le batisa azo antoka ny resantsika eto a de le batisa ny fankatoavana any avindrindra iny le batisa resantsika batisany rano zay minisy atao batisa no vonjena tsy batisany rano ihany le mahavoavonjy fa zao ny baiko lay mpanjaka amy mpanjaka manao hoe ateraky ny rano ateraky ny fana anakoroa be zao le takina rano sy fana fa tsy rano ihany akory le batisany fanany tena ho azavaina misimisy kokoa ny am'ty androany ty ny misy iny mpanao ny batisa io raha ny amitipitina kely tsika de hoe tamy mesy mbola teto amboniny tany de mbola tsy nisy io batisa io batisa amy fanahy io hoy ny voalazany amin'ny John toko fafito andininy 7 amby telopolo hatramin'ny 9 amby telopolo manao hoe vakitsika mihitsy io teny io a mamerina ny tokony ho fantatro anatin'izany tsika John toko fafito andininy 7 amby telopolo hatramin'ny 9 amby telopolo de mikasika ny hoe tsy afaka nanao an'io batisan'ny fanahy io izy raha tsy tonga teo amin'ny voninahiny vakina anteny amin'ny anarany Yoshua Masia le Yoshua le Manuela ary tamin'ny andro farany zay andro lehibe tamin'ny andro firaviravona de nitsangany Yoshua ka niantso nanao hoe raha misy olona mangetaeta aoka izy anantonaka isotro izay mino ah de isony rano velona iboiboika avy eo akibony araky ny voalaza ny soratra kadosy fa ary ny fanahy zay fa ho raisiny mino azy no nolazainy tam'izany fa ny fanahy tsy mbola nomena satria Yahosoa tsy mbola niditra tamy voninahiny amen mbola tsy niditra tamy voninahiny izy tam'izany de mbola tsy nomena ny fanahy fa rehefa niditra tamy voninahiny izy de nomena ny fanahy zany hoe raha mijery ny tantara zany tsika de tokony ay mamantatra sady hoe na de efa ny rana aza reo mpianatra ny tory teny na de efa ny rana aza ny mpianatra namoaka fanaratsy na de efa ny rana aza ny mpianatra anasitrana marary mbola tsy vita batisan'ny fanahy aviantsika tsara le andininy eo amin'ny manamafia zay eo amin'ny toko voalohany amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany Masiaslim zany a toko voalohany ny andininy faefatra sy ny fadimy manamafy fa tsy mbola vita batisan'ny fanahy reo mpianatra reo tam'izany na de nandeha nitory teny aza na de fa nibebaka nambovoa fibebahana aza na de fa nanao asa lehibe aza toko voalohany amin'ny asan'ny apôstôly indiny faefatra sy ny favalo aminara efatra sy ny toko voalohany amin'ny asan'ny apôstôly indiny faefatra sy ny fadimy nariny Yoshua Masia le Yoshua le Manuela ary niary niangona teo aminy Yoshua de namepetra azy tsy hiala ny Yerosalaima fa hiandra ny teny fikasany ray zay farenareo tamiko izy fa i John Yohanana nanao ny batisany rano tevilany rano fa ianareo kosa atao batisa amin'ny fanakadosy rehefa afaka andro vitsivitsy amen rehefa afaka andro vitsivitsy fantatrao io tantara io fa alohan'ny akarany eny an-danitra io efa nitsangana tamy maty izy teto nylazan'io teny hoe rehefa afaka andro vitsivitsy nareo reto o mino reto de ho atao batisa amin'ny fanahy dikan'izay mbola tsy natao batisa amin'ny fanahy reo mpianatra reo na de efa nandeha nitory aza na de efa nao délivrance aza na de efa nametra tanina tamy marary aza sisa na de efa nanao batisany rano aza araka ny voalaza eo amin'ny John toko faefatra andiny voalohany nanao batisa amin'ny rano reo mpianatra reo mbola tsy vita batisa amin'ny fanahy izy na de nisy ary zany tiatsika tsondrina zany te avao tsara mazava ny batisany rano sy ny batisan'ny fanahy zavatra samihafa reo tsy maintsy ateraky ny rano ary tsy maintsy ateraky ny fanahy batisa roa samihafa reo tevila anakiroa samihafa reo vakitsika ny teny satria dia ny azahoanan'io zao ny tena tokony ho fantatra hoe
inona tokony atao zahoana batisa amin'ny fanahy io a ary inona mipirofo fa efa vita le batisan'le fanahy na ny tena tiana hotsindrina de hoe inona zavatra mitranga rehefa atao batisa amin'ny fanahy ny olona anankiray sy ny sisa matetika rehefa miresaka batisan'ny fanahy de vokatry ny fanahy ny resahan'olona adray aza miodikodina tsy vokatry ny fanahy ny resahany eto zao ka hoe inona vokatry ny fanahy de fitiavana faharipo fahamarinana fahonona-po tsy vokatry ny fanahy ny resahany eto zao fa batisan'ny fanahy aza fangaroaro fa ny batisan'ny fanahy dia hoy ny teny mesy tamy mpianatra hoe rehefa afak'andro vitsivitsy dia ho atao batisa amin'ny fanahy ianareo amen zany hoe rehefa afaka tokoa le andro vitsivitsy de nisy ny batisan'ny fanahy iny le nisy afaka andro vitsivitsy iny ny atao hoe batisan'ny fanahy tsy mila miodikodina ary ny tsara hotsindrina kely de zao nisy batisan'ny fanahy maromaro ao anatin'io baiboly io fa tsy tamin'iny ihany fa ndraindray misy tia anodikodina an'io fahamarinan'io ndraindray fa ny batisan'ny fanahy de misy maromaro ny olona nino ao anatin'io asan'ny apôstôly io masiaslima io de voalaza fa nahazo ny batisan'ny fanahy ihany koa re olo reo satria misy zavatra tokony atao azahonan'izy io vakitsika vide ty mamitipitana ihany tsika fa andininy mety ray na roa na ohatr'zany ny vakitsika vakitsika ohatra eo amin'ny jauna toko faevatra ambe folo dia eo amin'ny andininy 5 ambe folo hatra amin'ny 7 ambe folo inona ny tokony atao raha te ahazo an'io batisan'ny fanahy io fa ny fotoana tongavan'io fanahy io dia fantatrao ny zavatra isy jauna toko faevatra ambe folo ny andiny fa 5 ambin'ny folo hatramin'ny 7 ambin'ny folo efa nidirana tiarelo amafisina am'ty androanty nariny eo soa masialy isoa le manoila raha ty anareo de hitandrandidiko ary za ngataka amiray ary izy anome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay de ny fanahy ny fahamarinana zay tsy azony zao tontolo zao raisina satria tsy hitany na fantany fa nareo ny mahafantatra azy satria mitoetra eo aminareo izy ary ho ao anatinareo amen ajanotsikeo ny resabe inona tokony atao raha ty azo tandrina andidy misy zavatra tokony atao zany raha ty azo an'le ino izy teo le fanahy tsy averintsika tso ny fantatreo loatra ny lioka toko faraky ambe folo ndiny fasivatra amy telo ambe folo hoe zay mandondona no voana zay mitady no ahita zay mangataka no mena fa nareo na de ratsy aza mahay mame zavatsoany zanakareo maiky avandray zay ny an-danitra ameny fanahy ny roi kodesy ho an'izay mangataka aminy efa diso fantatreo loatra io andiny teny eo zay mangataka no mena mila mangataka zany zay mandondona no voina mila mandondona zay mitady no mahita mila mitady fa tsy eo de mitetiky ninona eo mila mitady zava-panahy zany iazakazana amin'ny fanahy tediavina amin'ny fo madio tediavina araka ny sitrapony azadininao mihitsy le hoe zay mitandrina ny didy no azo azy azadino fa misy tsy miraraha zay marina kanefa mahazo fanahy de zay mahatonga amy baiboly ny seferikadosy miteny hoe zaho toetra le fanahy zay andraisina na le izy na le tsy izy fa raha vao mitondra anao manohatra fahamarinana roana sanandro reny ary roay foana roay toero reny fanahy mamily anao tsy akatono mariny reny sanandro reny de roana fa ny ilayntsika de le fanahy mitarika atsika eo amin'ny marina rehetra le fanahy makato zay tena izy ny fanahy zany de misy be deabe ny mamitapitaky any rehetra eny fa le tena izy kosa nefa fantatra ihany ny voany no amatarana ny azo rehefa mpakatony teny ianao rehefa ty fahamarinana ianao rehefa miroso amin'ny marina rehetra ianao araka amin'ny voasoratra hoe miamazava ny lalanao ry marina mandra-patatao-vonana rehefa miamazava ny lalanao dia zay le fanahy tena mahafinaritra ekeo foana zay fitariany ianao ho amin'ny marina rehetra fa tena fa tsara zay fanapa-kevitra nataonao hatram'izay zay
fa mbola mitombo amin'ny marina rehetra, aoka ny marina ia marina, aoka ny kadosy ia kadosy. Zay le voasoratra, tsy mijanony eo fa mandroso. Hoy ny voasoratra amin'ny andininy anankiray, averitsika vakina kelina de fa fantatry ny olona rehetra ty andiny teny ty rehefa maka leo ny sasany mihitsy ty andiny teny anankiray ty. Asan'ny apôstôly Masia Slim, toko 2:20, de le andiny teny anankiray mahafinaritra be. Ny anarany ao soa Masia le soa le amin'ny elona mikilany teny, toko 2:20, ary hoy kefa taminy mibeba ary aoka samy atao batisa, atao tevila amin'ny anarany ao soa Masia ianareo rehetra mba azo famelana ny elokareo, ary nareo andray ny fanomezana dia ny roi kodesy, fanakadosy zany. Fa ny teny fikasana de ho anareo sy ny zanakareo, ary ho an'izay rehetra lavitra na iza atsoy ny aho Elohim-matsika anatonazy. Amen. Mahafinaritra ny teny, niza atsoy ny anatonazy, dia ho azy ny teny fikasana ny amin'ny fanahy. Tsy maintsy ateraky ny rano, tsy maintsy ateraky ny fanahy, zay vao mahazo miditra am'le fanjakany lanitra ka nalavitra tokoa na ny akaiky, dia omena an'izany teny fikasana zany. Hoy le teny manao hoe mibeba te handray an'io fanomezana io ianao, takina aminao zany ny fibebahana. Hoy le tentsika tero io manao hoe misy olona milaza fa mibebaka kanefa tsy mibebaka akory, adraidray odoy e, hoy izy le olona anankiray taloha zay, tsisy hofitany eto ka ilazany manao hoe efa mibebaka hony izy ka te io azy io ny tena batisa. Adraidraidray, ny batisa azahoana le fanomezana, batisa amin'ny fibebahana, fa tsy batisa ny tsy fibebahana. Hoytsika manao hoe misy olona milaza fa mibebaka kanefa ny ataony ihany ny ataony, tsy rara iny zay marina, fanahafahafa no mahafinaritra azy, fa le fanafito tao am'le zanak'ondry tsy angatahany, tsy rara iny. Tanao am'zany, misy zavatra mahagaga am'ty fiainany ty, misy didy lalàna mandrakizay ao, tsy rara iny mibebaka hony izy am'zany. Adray, aoka tsy hamita tenitsika fa zay mibebaka no mahazo an'ty fanomezana lazainy ety, de le batisa amin'ny fanahy ho resana androany, le batisa ny fanahiny fahamarinana zao resany zao, fa tsy le batisa ny fanahiny tsy fahamarinana. Avao tsara zay anakoro zay, zaho toetra le fanahy, na le avy amin'ny Elohim le izy na le tsia, fa raha vao mitarika anao tsy rarany marina, aza dino le Tesaloniana 2:2, mba ho elohina avokoa zay rehetra tsy ninony marina fa nakasitraka ny tsy marina. Tsy mahavelona zany fibebahana mitarika amin'ny tsy marina zany, na tsy miraraha fahamarinana zany. Batisa amin'ny fanahy zao ny resaka, aza mitikodana be anao, fantatra ny fepetra, mila mangataka, mila mandondona, mila mitady, mila mitandrina didy, mila mibebaka raha ty azo le fanomezana. Zany fepetra takina. Azadininao le voalaza tery aloha manao hoe zay mangetaheta aoka anantonaka isotro iny mesy, zay mino ao izy dia isony rano velona iboiboika avy ao akibony, araka ny voalaza ny soratra kadosy de ny fanazy ao raisiny mino azy zany. Misy fanao raisiny zay mino, zay mangetaheta no isotro izy, zay mino azy no omena zany, ary rehefa eo amin'ny vonany izy de omena io fanahy io. Ka zay mino azy fa eo amin'ny vonany de azo an'io, fa zay tsy mino azy fa eo amin'ny vonany tsy mahazo an'io zany izy, ary tsy nahazo izy hatram'izay. Nampalahelo ny toy an'ny tandrify azy tokoa, satria tokony mihamarina ny marina fa tsy mijanona amin'ny toerana tsy tokony hijanonana. Ny titsika olazaina de zao ry mpiazakazaka, ny batisa amin'ny fanahy dia omena mihitsy io, ary voalaza mihitsy eo am'le toko 2 amin'ny asan'ny apôstôly, ny andininy 17, Masia Slim, toko 2:17, zay efa voasoratra tany amin'ny Joelam-paminany io teny io fa naveriny reo mpianatra fen'ny fanahy tamin'io fotoana io, ny amin'ny andro farany, zay averintsika amafisina androany, ny amin'ny andro farany, nariny ao soa Masia le soa le manuela. Ary am'zany amin'ny andro farany, hoy Elohim,
no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra ary ny zanaka lahinareo sy ny zanaka vavinareo aminany ny zatovinareo hita fahitana lila iantotrareo any nofy ny piasako na lahy na vavy de andatsahako ny fanahiko am'izany andro zany ka dia aminany izy na iza zany de azo ny fanahy amen nizaniza mangataka hatramin'ny andro farany azadiny mihitsy le teny teo fa misy milaza zay mantsy manao hoe taloha zany batiza amy fanahy zany fa am'izao tsy misy any zany tsony dray zay tsy ateraky ny rano tsy ateraky ny fanahy tsy mahazo miditra amy fanjakany Elohim. Hoy le teny efa eninao matetika manao hoe tadiavo io fahamarinana io, ataovy zay atafiditra anao amin'io lalana ety io fa tsy hita eny rehetra eny io batisa amy fanahy io fa zay miazakazaka ihany mahita an'io. Ary ilay batisa ny fanahy ny fahamarinana de zay ty fahamarinana ihany no mahazo azy. Ary mystère kely zay izy io mahatonga ny mpitoroteny rehetra zay mino batisa amy fanahy milaza manao hoe tsy possible mino an'izany ianao raha tsy efa tonga eo aminao mihitsy zany. Ny akamaroan'ny olona de aoka ho fatany zany fa tsy mino an'izany ny olona raha tsy efa tonga eo aminy mihitsy zany asan'ny fanahy zany. Zay zao ry olombelona de anisany tsy mino raha tsy mahita ary tsy nanantena ny siny zany akory fa rehefa tarehany avindrindry ianao de fantatrao ilay batisa ny fanahy. Olazalazaina ihany nefa zay azo lazaina any am'izany androany. Iresaky tsika any amin'ny hoe ina ny zava-mitranga rehefa tonga io batisa ny fanahy io, satria dia fantatsika ny tamin'ny Pentecoste voalohany tam'le Shavuot rehefa niakatra any an-danitra ny Mesia nandray tamy ray ny fanahy de nandrotsaka le fanahy fito dia natao batisan'ireo fanahy fito reo ny mpianatra. De ina ny zavatra nisy eo am'ilay toko faharoa teny andininy faefatra le fampitenenana ny mpianatra amy tamin'ny teny maro samihafa sy ny fanazavana ny am'izany. Misy mantsy le hoe teny tsy fantatra de misy le hoe teny maro samihafa. Misy zavatra tsy fantatry ny olona zay izy io fa misy mamorsy azy tsy maintsy ty, misy mamorsy azy tsy maintsy ry. Vakina tsara ny teny de amin'ny famoasana tokony izy no anazavana azy androany. Asan'ny apôstôly toko faharoa andiny voalohany hatramy 12 io andiny teny io kiasika ny zavatra nitranga tamin'ny Pentecoste nariny Yoshua Masia le Yoshua le Manuela. Ary noho ny tonga ny andro Pentecoste de teo amin'ny fitoerana ray izy rehetra ary nisy feo tonga tapoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery ny fofofo ka nanenika le tranony angonany. Ary nisy lela maro mitarena afo ny seho taminy izay nizarazara ary mipetraka tamin'izy rehetra isan'olona izany ary samy fen'ny fanakadosy izy rehetra ka de niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araky ny nampitenenany roi Kodesy azy. Amen. Mazava ny teny fa tao ambony rihana tao am'le efitranony angonany no nisiny zany tranga voalohany zany. Avao tsara io tao ambony rihana io fa fangaron'ny olona mantsy olo tam'le fitoriana teny Yerosalahim le nandresena lahatra an'ireo tany Yerosalahim manao hoe maninona moa reto ny Galiliana ka miteny amin'ny fitenitsika Zenabe atsika. Avao tsara le tao ambony rihana sy le tany Yerosalahim nisy fiteny anankiroa samihafa eo. Le anankiray tao ambony rihana no tena ho azavaina am'ty androany ty fa ny teny maro samihafa zay nitoriana tany Yerosalahim manomboka eo amin'ny 15 hatramy 12 ny amakinao an'izay de ny teny arabo, ny teny medianina, parsianina, teny egyptianina, teny maro isan-karazany. Dia iny le fitoriana natao tany Yerosalahim lay nandresena lahatra olona tokony ho 3 tamin'ny andro Pentecoste. Rehefa nitory zareo ka nilaza hoe bebanareo de atao batisa 3 natao batisa tany Yerosalahim iny fa tsy tao ambony rihana. Avao tsara le tao ambony rihana aloha de avao tsara koa le teny maro samihafa natao tany Yerosalahim fa le tao ambony rihana zao ndrasantsika batisa ny fanahy fa tsy le fitoriana amy teny maro samihafa natao tany Yerosalahim. Mazavazava aminao sady ny tianao lazainy. Ndiny faefatra tsika amy toko faharoa
manao hoe fenony fanahy izy rehetra ka de nampiteneniny fanahy tamy teny maro samy hafa nampiteneniza nampiteneniza fa misy miteniteny foany eto ambony tany eto manohatra an'izany tandremo fa aloha manohatra ny zanak'olona mbola azo famela-keloka hoy ilay andiniteny nakiray fa zay manohatra ny fanahy tsy mahazo famela-keloka mandrakizay tandremo miteniteny foana aleo tsy miteny rehefa tsy mahay rehefa tsy mahafantatra raha mbola tsy nampahafantariny aleo tsy miteny aloha mangina fotsiny hoe raha tia ny alalan'izany ianao de ampahafantariny an'izany fa zay zao izy ny voalazatery aloha de mba isan'ny tsy nino an'izany raha tsy efa tonga lay famantarany lay proof fa tena misy ny batisan'ny fanahy ary zay mangataka tokoa de azo zay mangetaeta tokoa de isotro zay mandondona tokoa de hovaina zay mitandrina ny didy tokoa dia ahazo le fanahy tsara zay mibebaka tokoa dia omena le fanahy fahamarinana do tsika ezakazaka eo amin'ny toko fahafolo eo amin'ny asan'ny apôstôly any zany toko fahafolo a de eo amin'ny andininy faevatra amby efapolo fantatrao tsara ny amindry ry zareo italiana zay nino tam'izany fotoana nandeha tany ny apôstôly petera ny selia kefa dia nitoro tam'ireo olo reo resy lahatra reo olo reo de zao zavatra nisy fakitsika ny toko fahafolo ny andininy efatra amby efapolo hatramin'ny andininy valo amby efapolo nary ny soa masia le soa le manoela raha mbola lazany teny zany kefa dia nilatsaka tam'izay rehetra nandreny teny ny roi kodesy ary talanjona ny mino isan'ny voafora zay niaraka tamin'ny kefa satria nilatsaka tamin'ny jentilisa koa ny fanomezana de ny roi kodesy fa nandre azy ny teny tamin'ny fiteny tsy fantatra sy nakalaza ny elohim misy de namaly kefa ka anao hoe mo misy olona mahazo mandrarany rano tsy anaovana batisa naovana tevila ireo zay efa nandray ny fanatakatsika koa dia nasainy na atao batisa na atao tevila ho amin'ny anarany ao soa masia izy amen rehefa avy nandray ny fanahy reto olo reto de nasaina na atao batisa tao arinan'izay eo tsika aloha zany zao tandremo fa misy ny batisan'ny fanahy azo ny mino mialoha lay batisan'ny rano fa misy ny mahazo ny batisan'ny fanahy ao arina ny batisan'ny rano hojerentsika le ao arina rehefa avy ao fa itivakitsika ty aloha tao alohan'le batisan'ny rano no nazahony ny batisan'ny fanahy mbola tsy vita batisan'ny rano reto olo reto de efa nazo ny batisan'ny fanahy zavatra tiany lalizaina de zao mbola mitovy am'le tari aloha ihany zava-mitrango eto nampitenen'ny fanahy tamy teny tsy fantatra andray reto mpianatry reto misy dikany zay hojerentsika ny dikan'izay fa anipika kely aloha tsika tsy mitovy ny zavatra mitrango eto sy ny tranga tary ambony riana tany ambony riana dia nisy lela maro nytarenafony seo tamin'ny zarazara mipetraka tamin'izy rehetra isan'olona ny tany ambony riana dia nisy ivotra ery fofofo nanenika ny tranony angonany fa eto ndray tsy zay zava-mitrango eto fa mbola mitory teny ilay mpiasany adonay le iraky ny avindrindra dia rotsaka ny fanahy tamy rehetra zay nandreny teny ampiteneniny tamy teny maro samihafa tamy teny tsy fantatra reto mpianatra reto misy dikan'izay teny tsy fantatra inona nataony teo tandremo zanak'israely zao reto resana nahazo tamy voalohany reto italiana zao reto resana nahazo tamy faharoa reto ndo jeretsika indray ny eo amin'ny tany efesosy eo amy toko fafito ambe folo sivy ambe folo zavadia asan'ny apôstôly any toko fafito ambiny folo toko fa sivy ambiny folo de ny andininy fa voalohany hatraminy andininy fa enina hatramy fafito kiasika andreo mpianatra roa ambe folo izay efa vita batisan'ny rano kanefa naverina ny batisan'ny rano zay nataony ary nahazo ny batisan'ny fanahy tao arinan'izay ty ndray zany le batisan'ny fanahy azo
tao arinany batisany rano vakina anteny ninariny eosomasialy Yeshua le Manuela asan'ny apôstôly na masiasy le ino matoko fa 7 ary raha mbola tany Korinto Apôlôsy de nitetin'ny tany ambony Paôly Saola ka tonga tany Efesôsy de nahita mpianatra sasany teo izy ka anao taminy hoe efa ndraisinareo va ny roa kodesy fo ny voaninareo fa ireo nanao taminy hoe tsy rena iakory fa efa nomena ny roa kodesy tsy rena iakory fa efa nomena ny fanahy kadôsy nanontaniana zany reto mpianatra reto efa nandray ny fanahy ve nareo de tsy rena iakory fa efa nomena ny fanahy ndiny fahatelontsika sao ary hoy Saola Paôly ny alalan'ny olasy ho amin'inona ary nanaovana batisa anareo ho amin'inona nanaovana tevila anareo de hoy ireo ho amin'ny batisany Jaune efa vita inona zany reto olo reto efa vita batisy reto olo reto batisany Jaune tevila nataony Yohanana de hoy ny 14 fa hoy Saola i Jaune Yohanana nanao ny batisany fibebahana ka nilaza tamin'ny olona iny zay ho avy manaraka azy dia Yahosoa ary raha nare zany izy de natao batisa ho amin'ny anarany Yahosoa Daune amen efa vita batisany Jaune reo tery aloha fa naverina tam'le tena batisy reo teto satria zadino fa misy fahamarinana rehetra takina ao am'ilay batisa natao am'ilay anaran'ilay mpamonjy azy ny batisa ny retolo reto nomboka teto de anao iny andininy fahenina toy an'ilay batisa ary rehefa nametrahany Saola tanany izy de latsaka taminy ny fanakadôsy ary ny teny tamy teny tsy fantatra izy sady naminany amen rehefa nametrahana tanana dia latsaka tam'jareo ny fanahy teny tamy teny tsy fantatra sady naminany de hoy ny toy eny amin'ny diny fafito farany manao hoe ary tokony 12 lahy no isan'izy rehetra amen mpianatra 12 lahy nametrahana tanana rehefa vita batisa nahazo ny fanahy ny batisa ny fanahy napiteneniny tamin'ny teny tsy fantatra ndray inona reny dikan'izany aminao hoe nahoana le olona rehetra zay mahazo batisa ny fanahy no ampiteneniny amy teny tsy fantatra misy dikan'izany ary tsy azonao toeriny zany ndreo de manohatra ny sitrapony avindrindra zay ataon'ny fanahy ianao tsy azo atao manohatra ny fanahy misy antony raha teo zany ny tsara mariany teo nahazo ny batisany fanahy tao arinany batisany rano ireto mpianatra reto araka nefa voalazany more rmo tery aloha manao hoe misy olona atao tevila atao amin'ny FFF rehefa miakatra avy ao anaty rano ametra tanana de misy ny mahazo ny batisany fanahy misy ihany koa nefa ny any am-piangonana amin'ny fotoana fivoriana no mandray ny batisany fanahy sy ny toerana maro isan-karazany zay afaka iasan'ny avindrindra anomezany an'izany na oviana na iza na iza tsy misy fetra ny fanomezany ny fanahy hoy ilay andiniteny fantatrao titsika anamarinana ny teny de hoe maninona no ampiteneniny amy teny tsy fantatra li olona rehetra zay mahazo batisany fanahy zafady fa misy dikan'izany ndao mamitipitana maraparantsika fa efa mihoatra noho ny mahazatra azy amy fotoanantsika androany Korintianina voalohany 4:12 dia eo amin'ny andininy faharoa amaky tenitsika ny anariny Eosomasialy le Yeshua le Manuela fa izay miteny amy fiteny tsy fantatra de tsy miteny amin'olombelona fa amin'ny Elohim fa maninona fa amin'ny fanahy no hitenenany amin'ny fanahy no hitenenany zava-miafina ka tsy misy olombelona mahalala aona tsara amin'ny fanahy no hitenenany zava-miafina fitenin'ny fanahy
io teny tsy fantatra resany eto io amin'ny fanahy no itenenany vereny vakina tsara ty teny tsy fantatra resany ty amin'ny fanahy no itenenany vakina kely no amindininy 4 manazava tsara ny ty teny tao ambony riany ty fitenin'ny fanahy ty fa re le teny maro samihafa tenin'olombelona reny fa ty resantsika ty tenin'ny fanahy ahoana hoe nindininy 4 amin'ny toko fa 4 io ihany Koritianina voalohany ny anarany eo soa masia le soa le manuela fa raha mivavaka amin'ny fiteny tsy fantatra aho de ny fanahiko ihany no mivavaka fa ny saiko kosa tsy mivavaka tsy mahavanina amen ahoana tsara raha mivavaka amin'io fiteny tsy fantatra fitenin'ny fanahy i le voalaza ery amin'ny andininy tery aloha raha mivavaka amin'io fitenin'ny fanahy io aho izy a de ny fanahiko ihany no mivavaka fitenin'ny fanahy io teny tsy fantatra resahany io fa tsy fitenin'olombelona andovany fiainana ara-panahy ianao ampisatary ny avindrindra sady ny fitenin'ny fanahy ho an'izay atao batisan'ny fanahy hoy le andiny tena anankiray tsy enjerinao manao hoe tonga ny fotoana zay tediavany avindrindra ny olona hivavaka amin'ny amin'ny fanahy hivavaka amin'ny amin'ny fanahy fa tsy amin'ny vavatsony tsy hivavaka amin'ny fotsiny fa hivavaka amin'ny amin'ny fanahy sy ny fahamarinana fa zay ateraky ny fanahy dia fanahy ary lasa mahay mivavaka amin'ny fanahy miteny amin'ny fitenin'ny fanahy ianao kosa de ko fantatrao fa tsy ahy an'izany fitenin'ny fanahy zany mihitsy ianao raha tsy ateraky ny fanahy zay ateraky ny fanahy de mahay an'izay fitenin'ny fanahy zay tsy boredika io a tsy teniteny foana io ka andeha imenimenina ohatra ny lotapaka fa rehefa tonga ny fanahy tonga eo aminao de izy no anefenao amolavolanao aizanao mahay an'io fitenin'ny fanahy io ary io le vavaka tsara indrindra tsara no mivavaka amin'ny fo tsara no mivavaka amin'ny saina meo sotro meo fatapera meo vilia tsara no mivavaka amin'ny saina io vavaka amin'ny fanahy io tsara no mivavaka amin'ny fo ny mivavaka amin'ny fo le mitomany be le raha fotseo ay e de mivavaka be izy mafinaritra iny vavaka iny rehefa miredareda be fa tsara noho zany ny vavaka amin'ny fanahy tsara lavitra noho ny zany fa hoy le vasoratra mane zay mangetaeta ihany no tafiditra am'zany zay mitady ihany no ahita an'zany zay ty fahamarinana ihany no velona koka hibebaka tokoa ianao fa zay mibebaka no mena n'io fanomezana io ny bebaka resany eto de ny fanekena ny marina rehetra fa tsy bebaka tapatapany fa lasa ho tonga le fana mifampiviliana raha bebaka tapatapany no ataonao fa oka ny marina de ny marina ihany no tiavina ny batizan'ny fanahy de anasananao ao anatin'io baiboly io ary anasananao iara-miazakazaka amin'ny FPF hitady an'io batisan'ny fahamarinan'io fa zany ny faliana eto am'izao azakazaka ho amin'ny fahamarinana rehetra eto amin'ny FPF zao mbarary ny sosiny tsara manasa anao mbola anaraka ny fampianarana ho ampitombona aminao ny fiadanana hitombo aminao ny ny fahasoavana ka hita le batisan'ny fanahy ny fahamarinana ianao zay manaraka an'ity fandarany ty le hita raota fampianarana iarahanao amin'ny Cheviara Zafy Mandimby avy ao amin'ny FFPF